Autorisantien, mividy volamena, manolotra anao ny logité. Merci toi am'ilay nettoa vaovao. Nettoa, nity vera. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Simour. C'est tout. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia, manolotra anao ny le JT. Ianao koa arovo ny fanananao manaova fiantohana haitrano. Aro, miaina sy miary, mandry vohony vato. Ho tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard manolotra anao ny le JT. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny, arivo ariary. Falifaly, sambasambatra ato anatin'ny le JT miaraka amin'ny Manteau Plus. Manteau Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Manteau Plus. Sanifère, le meilleur. Ilay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis. Manolotra anao ny le JT. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary tonga soa tanatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao alarobia fa 7 ny volana jona reto ny lohatenitsika. Azo ampiasaina sy amidy eny an-tsena indray manomboka izao ny tsipopoka hoy nambaran'ny préfecture n'Antananarivo androany. Efa manomboka ny asa rehetra mifanaraka amin'ny fanovana ny endriky ny tanàna eny Ankorondrano. Trano maromaro izao no efa voaloko ary tsena manodidina ny 30 ihany koa no afindra toerana. Azo atao tsara ny mampidina ny vitsy-solika amin'ny alalan'ny fampienana ny etra alohan'ireo mpamaty solika saingy ilana fifanarahana matotra nefa izany raha nambaran'ny mpahay toe-karena iray. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena 30 ireo namony ainy tao Mali vokatry ny fanafiana ny tranga tamina tanàna kely roa tao an-toerana ny alatsinainy lasa teo. Manatitra ny arahaba ho antsika tsirairay avy any an-tokatrano indray amin'ity takariva ity ary manasa antsika mpanajany ihany koa anaraka hatramin'ny fiafaran'ny le JT. Ao anatin'ny tapan'ny faharoa isika dia anaraka ny zanam-pandaharana portrait iarahana amina tovovavy iray nandalina mankafy ary miaina tanteraka ao anatin'ny tontolon'ny kolotsaina koreana. Izy ihany koa ny zanam-pandaharana hafa izay andravahina izany tapan'ny faharoa izany. Izao aloha anaraka ny actu isika. Araka nefa nambara taminao teo dia ho azo ampiasaina ireo tsipopoka ho arahantsika eo ny fepetra sy ny mombamomba izay fa mialohan'izay aloha dia ny fankalazana ny fetim-pirenena dia polisy Anarivo no hoentsika manomboka amin'ny zoma izao ary isany izay fepetra manokana ho raisina amin'izay fampandrima fahalemana izay. Ifampizara sy izy ireo mandritra izany mba andrindrana ny fifamoivoizana sy soroany ihany koa ireo loza isan-karazany tafiditra anatin'izay ny fametrahana sampandraran'ny polisy misy roa eny amin'ireo toerana izay anatanterana ny podium eto Antananarivo. Pierre Dindra Zafindramanana sy Anza Rakotonoreno nanao ny fanadihadiana manodidina izay vaovao izay. Tafiditra anatin'ny laharam-pahamehan'ny polisy pirenena amin'izao ankatoky ny fety izao ny mandamina ny fifamoivoizana. Nampitombo-isa ireo polisy hiasa manomboka ny 20 jona ho avy izao araka izany ny tompon'andraikitra ka mahatratra 27 ireo polisy isana ny fifamoivoizana eto Antananarivo sy ny manodidina. Polisy 300 isany ho any ny isan'andro kosa no hiasa hijery manokana ny fandikan-dalàna ataon'ny olona. 90 ireo polisy tsy manao fanamiana anakaiky ny mponina manomboka ny 20 jona ho avy izao. Ireo no ny fanambaran'ny ministry ny filaminam-bahoaka androany Tetsy Anosy mba ahafahany tsiraray manao fety am-pilaminana. Manoloana ny fanomana ny fankalazana ny 70 taona ny iverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara izay ho marihana amin'ny etsia maro samihafa
ny ministera ny filaminam-bahoaka sy ireo mpiara-miasa aminy akaiky dia efa mivonona ny amin'ny fiarovana ankapobeny sy ny fitandrona ny filaminana lanonana samy hafa koa ankoatry ny asa sy ny iraka ankapobeny fanao isan'andro ary ny fandraisana anjara amin'ny matso lehibe ny fa 4 jona sy 10 dia polisy misa 20 no ahetsika isan'andro eto Antananarivo manomboka ny fa 20 jona mba hahafahan'ny vahoaka mifety ampilaminana. Ankoatra izay dia eo amafisina ny fandriampahalemana ho an'ireo toerana misy fety eto Antananarivo toy ny eny Mahamasina sy Analakely izay isy podium lehibe. Arak'izany dia nametrahana sampandraran'ny polisy misa 2 eny an-toerana anatonany ponina ny mpitandro ny filaminana ahafahan'izy ireo mandray anjara amin'ny fanomezana vaovao mari-potitra raha misy trangan-javatra mampiahiahy. Io le police de proximité io zany satria raha araka ny fahalalantsika azy ao amin'ny Analakely ny tena misy le podium sy centre ao Analakely dia akoatran'izay koa etsy Mahamasina ny ao anosy le feu d'artifice zay no mahatonga ny anotra manokana le quartier généraux anako fa miasa dodoro ny arrondissement eto Antananarivo miasa sokatra roan'ny vahoaka dodoro mihitsy. Mitovy tahaka ny eto Antananarivo ihany ny toromarika voarain'ireo polisy any amin'ny faritra amin'izao akaiky fety izao raha ny fanambaran'ny ministry ny filaminam-bahoaka hatrany. Araka dia azo ampiasaina sy amidy any an-tsena indray aloha ny tsipopoka hoy ny préfecture Antananarivo. Tara ny fanapahan-kevitra noraisy ny tompon'andraikitra manoloana izany ka betsaka ireo tsipopoka tehirizina any amin'ny tranombarotra izay ahina iteratozay izay no antony nanekehina ny fanaparitahana azy ireny indray na izany aza hoentitra ny fanaraha-maso eny amin'ireo toerana izay efa norarana tsy azo anaovana izany. Vaovao nangony Jasiel Njarafeno sy Aina Raona. Niverina tamin'ny fanapahan-keviny ny préfecture Antananarivo. Azo atao indray ny mivarotra sy manapoaka tsipopoka hatramin'ny 20 jona. Mitondra fanazavana ny antony nankatoavana ny fanaparitahana ny tsipopoka ny lehiben'ny préfecture Antananarivo. Araka ny fanapahan-kevitra niraisina atao amin'ny OMC zany petara reny zany efa be da be vitsivitsy any nanafatra tamin'ity fa efa hatramin'ny herintaona izy ireny zany dia presque stock zany no mivoaka reny dia tsapa hoe misy risque bebe kokoa zany mitahiry an'ireny any anaty magasin de stockage dépôt any noho n'le hoe mampiasa azy satria arakaraky ny janonan'ireny elany amin'ireny stock ireny zany no misy risque be da be amin'ny maha explosif azy. Zay zany nandraisana fepetra aloha ary consomena tsikelikely le izy. Na izany aza voararan'ny lalàna ny manapoaka ireny eny amin'ny toerana ilana filaminana sy fahanginana toy ny hôpitaly, fiangonana, sekoly, birao-mpanjakana sy ny sisa. Amafisina ny fanaraha-maso eny amin'ireo toerana ireo ho hatrany ny lehibe ny préfecture Antananarivo. Entitra ny sazy omena ireo mandika izany fitsipika efa napetraka izany. Isorohana ny korotana eny amin'ny fiarahamonina no antony nanafoanana ny fampiasana tsipopoka. Tara loatra nefa ny fanapahan-kevitra noraisin'ny tompon'andraikitra tamin'ity taona ity ho hatrany ny préfecture. Ampahafantarina manomboka izao fa tsy azo atao ny mampiasa tsipopoka amin'ny taona ho avy ary amafisina izany manomboka ny volana janoary. Iverina eto amin'ny logité sika rehefa avy eo anaraka mbola ao anatin'izay fankalazana sy fanamariana ny fetin'ny fahaleovantena izay fandeha anaraka dokam-barotra aloha. Mitoy ny logité ary mialohana izy rehevantsika ireo fanadihadiana manaraka dia tsara aloha ny mampahafantatra fa tontosa io arivo io aloha ny fivoriana izay nataon'ny filoham-pirenena Andrajoelina niaraka tamin'ireo mpandraharaha amin'ny sehatry ny solika fantatra fa ny hena 100 ariary ny vidin'ny lasantsy ary misy ihany koa ny fanenany amin'ny vidin'ny gazoil sy ny solika fandrehitra saingy ho alaliantsika rehefa avy eo izany. Nisy aloha zany ny marimaritra iraisana izay ny fanaovan'izy ireo ka orahina rehefa avy eo hatrany ny ambangivangony izay fa hanoizantsika ny vaovao ary dia efa nanomboka ny asa rehetra mifanaraka amin'ny fanovana ny endriky ny tanàna eny Ankorondrano eny.
Trano maromaro izao no efa voaloko, tsena manodidina ny 30 ihany koa no afindra toerana. Ireo rehetra ireo dia fepetra noraisy ny fitondram-panjakana hanovana ny endriky ny tanàna manodidina ny Tsaramasay, Ankorondrano ary eo ihany koa ny aty amin'ny faritra Ankorondrano Atsinanana. Tafiditra ao anatin'ireo lalana izay andalovan'ny vahiny manakaja ny 7-15 taona niverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara ny filoha rwandais Paul Kagame, ny sasany amin'ireo toerana ireo Rindra Tahiry sy Fenoaja Ariane ary Aina Rahoana no nanao ny fanadihadiana. Tsy mijanona hatreo amin'ny fametrahana sainam-pirenena manamorona ny arabe sy ny sarin'ny filoham-pirenena malagasy ary ny sarin'ny filoha rwandais ny endrika ivelany manamarika ny fiomanantsika indray ny daty 9 Jiona. Voakatsika ny fiovan'ny endrika mahery vaika amin'izao fotoana ny fokontany vitsivitsy ao anatin'ny distrika Antananarivo fahatelo dia Tsaramasay, Ankorondrano Andranomahery, Ankorondrano Atsinanana sy ny hafa. Trano manodidina ny 300 isa ao anatin'ireo no nolokoina maimaim-poana, loko marevaka izay mitaratra ny loko politika nampandany ny filoha sy mifanaraka amin'ny vinan'ny IEM tahaka ilay EPP na Sipanavaozana tany Toamasina. Ho anay aloha zany teny fokontany Ankorondrano Andranomahery dia tena misy tokoa izay fanatsarana fandokoana ny tranom-ponina tsirairay avy izay ho entina andraisana ny fetim-pirenena amin'ity 26 juin ity. Hatreto aloha zany dia mifanjakana daholo miantoka mandoko an'ilay tranon'ilay olona. Hatramin'ny kanal Andriatany zany iny efa projet efa nandeha satria na iny kanal Andriatany iny ary mbola rarirarary vato daholo izay ataon'ny aménagement des territoires. Fepetra hafa noraisina ihany koa ankoatr'ireo ny famondrana toeran'ireo mpivarotra hani-masaka eto amin'ny Lalamby. Toerana malalaka tsy lavitra eo no ametrahana azy ireo izay tsy mbola nahazo mpanazavana aloha raha ho vonjimaika ihany na tsia. Nambaran'ireo mpivarotra fa nampanantena kontenera ametrahana ny entan'izy ireo ny fitondram-panjakana nandritra ny famplazana natao. Roa herinandro izao. Le toerana eto izany amin'ny fahafantarana aiza isy projet atao anamboarana lalana dia izay no anasorana anay eto. Miandry fahavitana izy raha ny tena izy aloha izany dia ohatran'ny hoe alohan'ny 26. Ho fanomezam-boninahitra sy ho fiaraha mifety amin'ny Malagasy amin'ny fiverenan'ny fahaleovantenany no antony voalohany nanasana ny Paul Kagame, filohan'ny Rwanda, niazakazaka ny fiomanana rehetra amin'ny fandraisana izay vahiny manakaja izay. Fiomanana izay mampatsiahy ihany koa ny fepetra rehetra niraisin'ny fitondram-panjakana, ho fandraisana ny fivorian'ny tampon'ny frankofônia ny taona 2024, hetsika iraisam-pirenena ary nandraisana olo-manakaja sy filoham-pirenena marobe. Nanadiovana ny tanàna sy namondrana vonjimaika ireo tsy manan-kialofana teny amin'ny BMH. Fanafenana ny zava-misy marina eto Madagasikara, safahalalam-pomba andraisana vahiny manakaja. Ireo fanontaniana ireo no nibahan-toerana tamin'ny frankofônia sy izao fiandrasana fatratra ny daty ny 9 Jiona izao. Eo ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny La Frantsa kosa dia mametraka ny maha-piara-miasa voalohany azy amin'ny Madagasikara i Frantsa. Maro ireo sehatra isiany fiara-miasa eo amin'ny firenena roa tonta ary manantena ny anamafisana izany Frantsa. Mbola maro ireo fanamby miandry any Madagasikara eo amin'ny sehatry ny fampivoarana hoy ny masoivony Frantsa Ramatoa Véronique Voulon any Androany, Jerry Edouard Zizora Andriatsalama. Tsy nahita fiovana firy amin'ny fivoaran'ny Madagasikara tao anatin'ny 5 taona fotoana ny asany teto amin'ny firenena i Ramatoa Véronique Voulon aniny masoivony Frantsa. Felim-panantenana kosa nefa ny tenany amin'ny endriky ny fampivoarana ka sain'ny fitondrana vaovao ho atao. Tsapany kosa nefa fa firenena mbola tanaty lavaka i Madagasikara taorian'ny tetezamita ary anisan'ireo namerina ny firenena teo amin'ny sehatry ny iraisam-pirenena i La Frantsa tamin'ny alalan'ny fivorian'ny tampon'ny OIF na ny frankofônia ny eo anivon'ny komisionn'ny ranomasimbe indiana sy ireo rafitra iraisam-pirenena maro. Nous avons aussi essayé, et je pense avec un certain succès, accompagné en tout cas Madagascar pour renouer avec les grandes institutions internationales. Zao zany vao afaka manomboka na mitohy ny fampivoarana sy ny fampandrosoana ka saina ho atao. Naneo ny fahavonona ny firenena frantsay amin'ny fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara hatrany ny masoivo. Eo ireo rafitra hatrizay tahaka ny AFD na ny Agence Française de Développement mpamatovolo. Eo ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny sehatry ny tafika sy ny fandriam-pahalemana, eo ny fanabeazana sy ny maro hafa. Une commission mixte va se mettre en place pour trouver une solution concertée
La volonté a été exprimée par les deux chefs d'État de surmonter cet obstacle, de trouver des solutions. Taratry ny fahavonona ny frantsay ny fandraisana anjara amin'ny famatsiana vola hanamboarana ny rocade est ohatra eo ihany koa ny visin'ny mpampiasa vola tsy miankina tahaka ny fanamboarana ny seranam-piaramanidina vaovao eny Ivato. Tsy maintsy apetraka kosa nefa ny fahamarina ny toerana ho an'ny tontolon'ny fampiasam-bola eto Madagasikara hoy ny Masoivo. Sehatra iray izay mbola mampifanolana kosa ny fangatahany Madagasikara ny hamerenan'ireo nosy malagasy manodidina ka manamafy ny efa voalaza ny filohandry Rajoelina tany Paris nandritra ny fididiana ofisialy izay nataony amin'ny fananganana komisiona hiarahana mitady vahaolana mikasika io raharaha io ny nambarany Masoivo. Je constate avec beaucoup de satisfaction que depuis plusieurs mois il n'y a pas eu d'enlèvement. Handao any Madagasikara tsy hoe la i Véronique Voulant Aneni efa taona teo eo no niasany teto an-toerana ka nanaovany jeritodika izay fotoana izay. Christophe Bouchard izay efa Masoivo eny Frantsa tany Niger no fantatra fa handimby azy ary amin'ny volana Aogositra no tokony hatongavany eto Madagasikara hanolorany ny taratasy manendry azy ho Masoivo eny Frantsa vaovao. Fa any Paris hatrany nitoy androany ny fitsarana ny Rara Balkany raharaha mahakasika ny Isabelle sy Patrick Balkany izay ben'ny tanàna ny Levallois-Perret any Frantsa izay voahelika noho ny fanaovana hosoka tamin'ny hetra. Anjaran'ny mpisolo vava ny voapanga no noenoina androany ity raharaha ity izay voalaza ho mahakasika mpandraraha mpanefoefo malagasy iray. Ndeha rahantsika ny finty vaovao. Anjaran'ny mpisolo vava ny voapanga izany hoe ny mpisolo vava ny Patrick sy Isabelle Balkany no niatrika ny fitsarana amin'ny sana fitantanam-bola tany Frantsa androany. Mazava ho azy fa hiaro ny olony Eric Dupond-Moretti. Raha tsy ivona tantara dia vororona nafina lela vola 13 tapitrisa euro izay tokony hoetra teo amin'ny alalan'ny taona 7 ka hatramin'ny 14 tamin'ny fanamboarana sy fanatsarana villa roa lehibe tany Antilles sy tany Marrakech sy vororona nakolokolo ihany koa ity bentanany Levallois-Perret ity sy ny vadiny. Voasazy gadra ny trano maiza mandritra ny 7 taona izy, sazy miatra avy hatrany, sy 10 taona tsy azo fidiana ary nogazana avokoa ny fananany rehetra. Nanday izany fampiangana azy sy ny vadiny izany Patrick Balkany, sady nanadio tena ho mpanao asa soa amin'ny olona. Raha araka ny vaovao faramparany dia niaiky ny atsony androany Isabelle Balkany, vadiny Patrick Balkany. Nangataka ny amin'ny tsorana sy tsy ampidirana andreniny ao anatin'ity raharaha ity i Alexandra Balkany. Isabelle Balkany izay tsy niatrika fitsarana mihitsy hatrizay no ny aretina nahazo azy taoriny saikana amin'ny tena. Andrasana ny toy ny raharaha Balkany izay nahavoatonona anarana mpandraraha mpanefoefo malagasy iray. Ny volana febroary taona 2021 no nivoahany vaovao fahita tamin'ny antotaratasy mahakasika ny raharaha Balkany teo ambola tabatra ny mpitsara iray eo anivon'ny fitsarana frantsay misana fitantanam-bola ny anarany Maminiana Ravatomanga. Ilay mpandraraha malagasy voakilasy ny Forbes ny taona 2012 ho isan'ireo mpanankarena indrindra 10 voalohany eto Madagasikara. Tsy nisy teo nefa raharaha io hatramin'izao. Tamin'io taona ihany koa no nivoahany vaovao fa tao anatin'ny raharaha Panama Papers ny anaran'ity mpandraraha malagasy ity. Mbola vitsy eto Madagasikara indrindra ny eto andrenivohitra ny tranomboky ahafahan'ireo ankizy sy ny tanora mamaky boky mamaim-pona. Vahaolana nenty ny Alliance Française ny Alliance Mobile indroa isam-bolana no amangy ny fokotany iray ny fiara-manokana mitondra boky. Alliance Mobile nantona ny vahoaka mba amaly ny etaetan'izy ireo. Tanjona moa ny anomezana lanja indray ny vaky boky an-taratasy. Fenoaja Ariana sy Anja Rakotonorainy no mitatitra ny vaovao amintsika. Ho fampiroboroboana ny fampianarana ireo ankizy sahirana eny anivon'ny fokotany eto andrenivohitra, ilana ny fanantonana azy ireo. Ny fanantonana ny vahoaka no vahaolana ahafahana manome lanja indray ny vaky boky. Olana hatramin'izay, araka ny fanazavan'ireo mpamaky boky ny tsy fahampiana tranom-boky takatry ny be sy ny maro, ny fidirana ao anatiny na ny fahalaviran'ny toerana misy izany. Tsy ny tranom-boky ena nefa no vahaolana fa misy ihany koa ny fiara manokana ahafahana mamaky boky. Natao mamaim-poana ahafahan'ireo ankizy sahirana sy mpianatra ary tanora mandalina fahalalana, ankalalahana. Alliance Française n'Antananarivo hihetsika eto hiala avy eto Andavamamba izy
ary amonjy toerana maromaro a ny natao somary hafa kely ny boky ao anatin'izy iny satria boky azo vakiana ao anatin'ny fotoana fohy no natao ao satria zany a hoe mandalo ao anatin'ny fotoana fohy a farafabetsana ao amin'ny adiny roa eo a ny fipetrahany amin'ny toerana anankiray dia boky afaka vakiana ao anatin'izay fotoana izay tao ny alarobia satria amin'iny fotoana iny ny ankizy indrindrandrindra no tsy mianatra. Indroa isam-bolana no amonjy fokontany iray ny Alliance Mobile. Tsy misy arakaraka ny fakana ity Alliance Mobile ity fa natao an'ny rehetra na fikambanana na sekoly. Fomba iray ahafahana mampafantatra ny kolontsaina malagasy sy vahiny ny Alliance Mobile. Ankoatra izay, misy ihany koa ny fampianarana teny frantsay ataon'ireo mpanentana ary ihany koa ny fampisehoana ny talenta. Dingana voalohany izao, irariana ny tomboan'ny fiara miasa mba ahenky ny renivohitra ny Alliance Mobile raha ny fanazavana hatrany. Ao anatin'ny tetikasa hamatsinina herinaratra ny any ambanivohitra dia anangana trano iray mba hifezana sy hamahanana anireo fitaovana fahazoana herinaratra avy amin'ny masoandro ny ministeran'ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo. Nanaovan'izy ireo antsy tamin'ireo mpianatra amin'ny maritrano sy génie civil izany androany moa no nanazavana mahakasika ity tetikasa ity tamin'ireo mpianatra vitsivitsy ireo nanatrika izany ka mitatra vaovao amintsika Andrelaina Andriamasy sy Zo Randriatsalama. Tafiditra anatin'ny tetikasa ny fitonam-panjakana amin'izao fotoana ny famatsiana herinaratra ao amin'ny malagasy rehetra indrindra fa ny any ambanivohitra izay tsy mbola nisitraka izany. Toerana 20 no voasafidy azo tombony amin'izany atoato amin'ny alalan'ny famatsiana herinaratra avy amin'ny masoandro. Ao anatin'ny fanatanterahana izany dia miketrika ny anangana trano ifehezana sy tehirizana ireo fitaovana fampiasa amin'ny fahazoana herinaratra avy amin'ny masoandro, ministeran'ny rano sy angovo ary akoranafo. Le trano araka ireny tenena teo hoe maison de l'énergie, adika amin'ny teny gasy malalaka hoe trano be nangovo, izany hoe ao zany nisy ny herinaratra ho an'le faritra izay voafidy ao anatiny le fananganana an'le izy, fa koa ho lasa sambo-pionana io rehefa voatra le izy araka ny fotoana sy ny mampety azy, mety lasa isy cybercafé ao ohatra, mety lasa isy biblioteka ao ohatra, fa ny tanjona ao anatin'le izy dia ianoka an'le izy daholo zany olona manodidina le trano be anangovo. Nanokatra ny varavarana amin'ny alalan'ny fananana amin'ireo mpianatra ao amin'ny tao-trano sy maritrano, ministeran'ny rano sy angovo ary akoranafo ao amin'ny fanatanterahana ny maritrano sy drafitro trano atsangana amin'ny toerana maro samihafa manerana ny nosy io. Budget approximatif fotsiny nataonay mba hampitovitovy an'le zavatra ivoaka zany dia 20 millions d'ariary eo manodididina an'izay zany ny trano angatahana ataon'le mpianatra malalaka dia malalaka ary zareo amoaka an'le izy na ny isan'ny efitra ao anatiny na ny fipetraka le trano na ny akora anaovany an'le izy se anaovany an'le izy na ny superficie an'le izy ary zany dia zareo daholo ny ametraka sy ametra hoe zao le izy fa ny nangatahanay fotsiny hoe mba tsy ala lavitra be an'le 20 millions d'ariary ny vola hoentina nanganana an'le izy. Ankoatra ny valosoan'ireo mpianatra dia azo valosoa ihany koa ny sekoly nivozan'izy ireo fahalalana. Anerijika anaraka ny fanamboaran'ilay trano ary hitokana izany ny mpianatra na ireo mpianatra nahazo ny loka voalohany. Aseho avokoa kosa ireo sanganasa no mpanay anjara rehetra ho fantatra ny be sy ny maro. Araky ny efa nambara taminao teo dia tontosa io androany ary nofarana androany teny avoloa ny fandiniana sy fampidiniana teo amin'ny filoham-pirenena sy ireo mpandraraha anivon'ny solika amin'ny fampidinana izay vidin'ny solika izay fantatra ary fa hidina hampidinina amin'ny 100 ariary ny vidin'ny lasantsy, ny gazoil kosa ho ampidinina eo amin'ny 500 ariary ary ny solika fandrehitra na ny pétrole izany dia hidina ho ampidinina amin'ny 500 ariary. Araky ny fiheverana sy fandinihan'ireo mpahay toe-karena dia azo atao tsara ny nampidina izay vidin-tsolika izay. Ao anatin'ny famaranana ny fiaonana eo amin'ny mpamatsy solika izay ny filoha Andrinirina Rajoelina tsy mbola nahinom-baovao hatreto ny resaka ny fanaovany rotonta
nampanantena ny ampidina ny viditsolika mandina ny 700 eo anefa ny filoha Andrinirina Rajoelina volana vitsy izay antony nanaovana izao fifampiresahana amin'ireo mpamaty solika izay efa nanomboka omaly izao. Nambara ny mpahay toe-karena iray fa azo atao tsara ny mampidina ny viditsolika raha misy ny fifanarahana matra eo amin'ny fanjakana sy ireo mpamaty solika. Isan'izany zao ohatra ny fampidinana ny vola alohan'ireo mpamaty solika hikodjakizana ny lalana. Ambony loatra mantsy izany satria mitetina eo amin'ny 10 lavitrisa ariary isam-bolana. Hita ihany fa somary miopampana kokoa ny tombony halainy eo amin'ny compagnie pétrolier. Nazarana izany ihany koa nefany dia misy koa ny eo amin'ilay redevance amin'ny fer izay somary ambonimbony ihany nefa raha mijeritsika ny redevabilité na ny tamberina ndraikitra avy amin'izay ny lalana izay hitatsika dia matsapa fa solo tokony any ihany koa no ahitana vahaolana ampidinana ilay izy sy jerena marimaritra iraisana. Raha ny fidinany viditsolika 700 ariary izay nampanentanay ny filoha Andrinirina Rajoelina dia tokony hisy fiantraikany amin'ny vidim-piainana. Raha ny fiakarana ray ariary amin'ny vidiny gazoaly mantsy izao ohatra dia mampisonitra marika aotra faingo aotra 220 eo amin'ny tondrom-bidim-piainana. Misy ny voalohany indrindra angamba aloha eo amin'ny sehatry ny fitaterana no mpaka voalohany ny fidinana izay. Rehefa midina ilay izy dia midina ihany koa ny coût amin'ny resaka transport dia midina ihany zany ny vidin'ny vidim-piainana amin'ny andavanandro. Miandrandra fampidinana vidim-piainana avokoa ny tsirairay. Miatraika amina sehatra maro ny fampidinana ny viditsolika. Araka izany dia ahoana ny fomba natongavana tamin'izay manazava izany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ao anatin'ny sary manaraka izay hoarahantsika eto izao. Fantatra fa nampitombona ihany koa mantsy ny tambokaraman'ireo mpanjara solika eny amin'ny ivon'ireny mpanjara solika ireny na ena ihany koa ny tombony alain'ireo mpandrarany solika ary tsy maintsy afindra tsy ho ela ny tombotsolika eto an-drenivohitra rehetra hoetsy azo tahaka ny hoetsy Akondrano, Antananarivo sy ny any amin'ireo tanàn-dehibe. Hoarahantsika ny lahatenin'ny filoha maloana izay. Rehefa nivory sy nifandinika niaraka tamin'ireo mpandrarany solika eto Madagasikara hatramin'ny maraina ka hatramin'ny zao arivo zao dia nijery ary nifanaraka fa ny vidin'ny solika dia tokony hifanaraka amin'ny fahefan'ny vidy sy indrindra mba ho zakany vahoaka malagasy. Noho izany dia rehefa nijerena ny bitsibitsiny rehetrarehetra tao anatin'ny firafitra izany vidin'ny solika izany. Ao anatin'izany dia ny vidin'ny fitaterana ny solika any ivelany mandrapatonga eto Madagasikara. Ao anatin'izany ny tombom-barotra izay azon'ireo mpandrarany solika ary ny tombom-barotra azony malagasy izay mitantana sy anireny station de service rehetra reny. Ka noho izany dia ny fanapakevitra teto aloha voalohany dia ny dépôt ao Akorondrano izay efa matonany maro no teo izay tsy mametraka intsony ny norme sy ny sécurité ho an'ny mponina eto Antananarivo dia tsy maintsy ho valan-toerana ary ny kapasité ihany koa izay raha raiky amin'ny 20 andro ankehitriny dia tokony mba hihoatra any amin'ny 5 amby 20 andro any ho any. Izany hoe tsy maintsy atao manara-penitra ny fotodrafitrasa rehetra ampiasaina eto amin'ny firenena manomboka izao. Noho izany dia afindra tsy ho ela ary hanomboka tsy ho ela ny fanondrana ny toerana ametrahana ny tombotsolika eto an-drenivohitra fa ohatran'izay ihany koa ny any amin'ny faritra rehetra. Faharoa manarakarak'izay dia ny tombom-barotra ho azon'ireo malagasy mitantana an'ireny station de service reny dia ampiakarina. Faharoa manarakarak'izay ny vidin'ny solika dia miena ary
zay mifeto izao. Ny pétrole dia miena 500 ariary. Ny gasoil dia miena 150 ariary. Ary ny solika kosa dia miena 100 ariary. Izany dia anakery manomboka rapitsy maraina ary manerana ny Madagasikara. Mbola iverenantsika ny fanadadinana sy ny famakafakana izay fomba fampidinana solika izay ao arahantsika ihany koa ny faneho-kevitra ireo hoa mpisehatra rehetra manoloana izay fampidinana izay vaovao vao nivoaka izao arivo izao raha teo ny fanambarana sy izay vaovao amin'ny fampidinana ny vidin-tsolika izay averina hatrany 100 ariary ho an'ny lasantsy 500 ariary ho an'ny gasoil ary 500 ariary ny fampidinana ho vinavinaina ho an'ny pétrole na ny solika fandrehitra izany. Iverina amin'ny lafim-baovao hafa isika ankoatra ny fikarakarana ny tarehy sy ny taovolo mantsy dia manana fikambanana misehatra eo amin'ny fanaovana asa sosialy ihany koa ny Vero Vero. Izy ireo izay isan'ireo nitondra fanampiana ho an'ny ankany fitaizana zaza Kambotia Sainte Marie eny Mahamasina, zaza sy ankizy Kambotia anjatony avy amina fikambanana sy ankany maromaro eto an-drenivohitra no nenjaran'izy ireo hafaliana amin'izao iray volany ankizy izao. Tsy mihona fotsiny amin'ny fandraharahana eo amin'ny sehatry ny fanaovam-bolo sy ny tarehiny Vero Vero. Amin'izao fanamariana indray volany ankizy sy angatoko ny fankalazana ny 5 taona averenany fahaleovantena izao dia nitondra ny anjara brikiny ampifaliana ireo ankizy tezaina eto amin'ny ankany Sainte Marie ny Vero Vero community. Dia matsiaro Vero Vero hoe manana didy, manana andraikitra, manampy an'ireo ankizy izay sahirana dia nisafidiany Vero Vero manokana moa ny ankizy izay irana, ny ankizy sahirana izay irana amin'ny akama 146 moa ireo nizaraina kilalao sy biscuit androany. Zany dia satria araky ny teniko teo hoe mois de l'enfance sady koa noho ny 7 taonan'ny fetim-pirenetsika. Iray amin'ireo ankany miara-miasa amin'ny antokon-draharaha fohibe misahana ny fananganan-jaza eto Madagasikara na ny akama ny ONG Sainte Marie eto Mahamasina. Antaonany maro no efa nijoroany izay akany izay ary efa lasa fikambanana tsy miankina amin'izao fotoana. Zaza voateraka hatramin'ny 10 taona ihany no raisiny eto. Volavolaina sy beazina tahaka ireo zaza nivony ankohonany ihany amin'ny alalan'ireo rafitra sy fandaram-potoana arahan'ny akany. Dia ny fisedra matetika zany mahazo an'ny centre zao dia ny fitadiavana partenaire. Tsy moramora mitady partenaire ho an'ny centre d'accueil izay mandray zaza toy itony fa sarosarotra ary miatrika fahasarotana isanandro isanandro. Izay moa ny antom-pisiny ny ataontsika hoe ny autorité centrale malagasy izay rafitra anankiray ao anatin'ny ministèren'ny mponina miara-miasa kaiky amin'ny centre irariana mba hisy ny fiara-miasa misimisy koa anatin'izay mba ahafahana mijery an'izay lafiny partenariat ho an'ny centre d'accueil izay. Anjatondreo ankizy avy amina akany sy fikambanana mpitaiza zaza Kambodia eto Antananarivo no sitraka ny fanampiana avy amin'ireo mpiara-miasa amin'ny akam, nahitan'ireo mpanao asa soa tahaka ny Vero Vero community sy ny fitondram-panjakana dia ministeran'ny mponina. Ny velany kosa indray nitrangana fanafianana moizanain'olona maherin'ny 30 indray tao Mali ny alasainy lasa teo. Ankoatra io miaramilana ireo fisafoana tamina tanàna tsy lavitra ireo voatafika ihany koa no niaran'ny fandrika ho Mali talata nisy ireo namony eny vokatra izany saingy tsy mbola namoaka tatitra ofisialy makasy izany kosa hatreto ny fanjakana maliana. La région de Mopti au centre. Fanafiana miaro asa fampiororona no nitranga teto amin'ny Gongafani sy Yoro teto Mali ny aliny alatsinainy lasa teo. Toerana tsy lavitry ny sistany manasaraka ny Mali amin'ny Burkina Faso. Araka ny tatitry ny gouvernementa maliana dia miisa 7 ireo maty ary marobe ireo naratra saingy tsy mbola nahazoana tarehimarika hatreto. Ny gadona tany amin'ireo tanàna ireo avy hatrany moa ny miaramila hiaro ireo mponina any an-toerana ary hikarika ireo tompon'antoka tamin'ny fanafiany. Ny antso ny fitondram-panjakana maliana anamafy ny fandriam-pahalemana ireo mponina. Ratsahivona 10 andro lasa izay no nitrangana fanafiana izay namoizana ain'olona misy 530 tsy lavitra ireto tanàna voatafika ireto ka ny 420 tamin'ireo dia zaza avokoa. Marina fa ankoatra ity fanafiana niseho ny alatsinainy ity
dia voamarina ihany koa araka ny fanamafisana nataon'ny tafika maliana tamin'ny pejy Twitter an'izy ireo fa tratry ny fandrika nataon'ireo mpampiororo tao bongy malama ihany koa ny miaramila mpanao fisafoana omaly talata nisy ny ainana fohy vokatra izany saingy tsy mbola nisy tatitra ofisialy avy amin'ny fitondrana maliana kosa hatreto mahakasika izany. Ao Frantsa kosa indray fantatra fa nilavy ny fitsarana mpandrava-didy ny fangatany filoha frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy tsy maintsy hiakatra eo anoloan'ny tribunal misahana ny eloka be vava ihany araka izany ity filoha frantsay teo aloha ity isany vesatra anenjehana azy moa ny fanaovana kolikoly. Samba nandritra izao repoblika fady mety Frantsa izao no isy filoham-pirenena hiakatra manoloana ny fitsarana noho ny resaka kolikoly. Araka ny fantatra dia tsy ela ny fotoam-pitsarana ny filoha frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy. Isan'ny hampangana azy ny fikasana aka tsy ambaratelo tamina mpitsara ambony iray tamin'ny alalan'ny mpisolo vava azy Thierry Herzog ny fiandohan'ny taona 2012. Omaly talata ny fantatra fa nilavy ny fitsarana mpandrava-didy ny fangatana nataony ity filoha teo aloha ity. Tsy maintsy hiakatra eo anatrehan'ny fitsarana misahana ny eloka be vava ihany araka izany Nicolas Sarkozy noho izy resaka kolikoly izay. Tsy azo hidivirana ihany koa ankoatra io ny fitsarana ity filoha frantsay teo aloha ity noho ny Rara Bigmalion. Raha tsy hivona volana vitsy lasa izay no lavy ny filan-kevitra misahana ny lampanorenana na ny conseil constitutionnel ny fangatahany tsy hanolorana azy manoloana ny fitsarana ady eloka be vava na ny tribunal correctionnel. Araka ny tatitra ny gazety mpiseho isan'andro ao Frantsa dia afaka volana vitsy ny fotoam-pitsarana ny filoha frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy manoloana ny tribunal misahana ny eloka be vava eto Paris. Izay loha no mamarana ny vaovao izay narahana tao anatin'izay vaovao nisongadina izay ampatsahivina aminao hatrany izy ireo azo ampiasaina sy amidy any an-tsena indray mantsy ny tsopoapoaka hoy ny préfecture n'Antananarivo androany ary efa manomboka ny asa rehetra mifampanaraka amin'ny fanovana ny endriky ny tanàna eny Ankoindrano trano maromaro izao no efa voaloko tsena manodidina ny 30 ihany koa no hoafindra toerana. Araka ny fantatra teo ihany koa dia nampidinina hatrany amin'ny 100 ariary ny vidin'ny solika izany hoe ny lasantsy izany ny gasoil izay nampidinina 500 ariary ary ny pétrole na ny solika fandrehitra izay nampidinina 500 ariary. Ireto kosa indray ary ireo zanam-pandarana izay miandry antsika atao anatin'ny tapany faharoan'ny logité amin'izao takariva izao. Taky ny mazatra rehefa larobia dia ny portrait no arahantsika tantarana tovovavy iray izay mpankafy kolontsaina koreana ary lasa lavitra mihitsy noho izay fankafizany ny ity teny vahiny iray ity no izarantsika ny momba azy atao anatin'ny portrait. Ohabolana na ohampitenenana ahitana ny teny vahiny ahitana ny teny hoe vahiny izay indray kosa no entina amintsika ao anatin'ny oyanao. Andeha iseny vetivety atao anatin'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto ary isika dia miverineto manaraka ireny zanam-pandarana roa ireny.